Mankalaza ny fa 5 taona ny orena ny Fofikri ny afantarantsika azy ny foibe fiofanana kristianina etsakady kely ny tsangambato otratrarina ao anatin'izany dia ny fanamboarana sehatra maitso fotodrafitrasa iray izay irina ho atsangana ao amin'izany toerana izany. Tamin'ny taona 2025 no nekena tao anivon'ny FFPM na ny fiombonan'ny fiangonana protestanta eto Madagasikara ny anorenana ny Fofikri. Feno 5 taona ny niorenany ary marobe ireo sehatra efa nandraisana anjara teo anivon'ny fiangonana sy teo anivon'ny fiarahamonina. Ao anatin'izao fankalazana izao dia misy ny tsangabato hotratrarina dia ny fanamboarana sehatra maitso izay fotodrafitrasa vaovao atsangana ao atoerana. Io sehatra maitso io dia toerana lehibe azo anaovana fampisehoana sy itsangatsanganana ary azo anaovana fiofanana isan-karazana ihany koa. Ao anatin'izao fankalazana izao dia isy ny fifananana ara-panatanjahantena izay ataony sabotsy 4 sy alahady 7 septambra izao, ary ao aorian'io kosa no anatanterana ny ivon'ny fankalazana dia ny sabotsy 20 septambra izany. Amin'ny sabotsy 20 septambra io no anatanterana fanompoam-pivavahana sy fiaraha-misakafo. Efa ao anatin'ny fanatanterana ny asa tokoa ny komita amin'izao fotoana izao ary faniriana ny itokana ity fotodrafitrasa vaovao ity amin'ny ivon'ny fankalazana io. 424 zao anamariana ny 5 taona ny orenan'ity foibe fiofanana kristianina ity ny 4 ka hatramin'ny 13 septambra mialohan'ny ivony dia misy fankalazana amin'ny alalan'ny hetsika ara-panatanjahantena fa izay tiana isariana ny saitsika dia ny ananatsika anjara amin'ilay ivony amin'ny 20 septambra. Eo no isy fotoam-pivavahana, isy fiaraha-misakafo satria manana tsangambato lehibe izay tiana hajoro isika. Ka anankiray amin'izany ity sehatra maitso eto amin'ny Fofikri eto ilafy ity. Anehoana fa misy asa lehibe izay efa natomboka ary tiana hovitainy. Ka isany andraisantsika anjara ity sakafo amin'ny fankalazana ny 5 taona ity izay atao ny 20 septambra. Fa ankoatran'ity sehatra maitso izay atao eto amin'ny Fofikri lafy ity dia anaovantsika ezaka ho an'ny tsangambato koa ny fanitarana ny efitrano fisakafoanana na ny refektoara zany. Zany no iantsona ianareo rehetra tsy ankanavaka koa mba hitondra ny anjara biriky amin'ny famitana ireto tsangambato ireto. Fa ankoatra ny fanamboarana ny sehatra maitso ao amin'ny Fofikri akadikely dia isan'ny tsangabato ihany hotratrarina ihany koa ny fanitarana ny efitrano lehibe fandraisana lanonana samihafa izay efa nisy adrizay ny Fofikri. Dia antenaina fa samy andray anjara araka izay manandrify azy ny kristianina rehetra tsy ankanavaka indrindra fa izay ao anatin'ny FFPM.